Tamin'ny andro larobia maraina iny tonga eto. Inona le volana tena eh, tsy tapahana intsony. Volana izy raha, se- ino moa zao novambra, septambra, oktobra, ta volana septambra. Va, sivy septambra niviany eto, nangalany an'le omby, amby, amby 92. Lar- Alarobia, kamisy, zoma amby 92 nandeha. Sabosy, lahady, tine, tineny, talata iny hery etoy namaky tragno sady nanday ny ombinay io aby. Larobia iny hery namaky tragnon'ny député farany. Dia azonao tantarana ve le fomba nanatanterahany an'le action? Hein? Fomba nanatanterahany an'le izy ahoana ny fomba ahoana? Hum, dia tsy nisy lafa hay avy eto hoy anao savao fa izay avao. Tsy nisy ankoatsy zay koa ny sinarany. F'efa fatao ve ny hoe fi- fijerena ny hoe isana omby sy ny mety hoe ah, ny toetoetry ny omby sy ny ohatran'izany ny fatao matetika ve izay aty sa hoe inona Laha ny tena lalàgna zay ny fomba zay. Lafa avy ambala manahaky an'io zany, ça va aika enao toy. E, de malio ombinao e, ndao fa malio, maloto ombinao zay zany ro fatao zay. Fe tsy gnana mba tokony mba mba ny ivelan'ity co- district Ankazoabo toy natao an'izay fa gnanay eto avao. Gnanay eto avao natao an'io de gnanay eto avao zinara. Ndra reo fa miaramila avy eo zao tsy misy olo magnino, ndra misy hala, misy hala tsy aminay eto maly, kinoky zany ndra tsy misy taitsy ndra raiky. Ndry zahay aza fa seriky lian'ny miaramila retia ka. Fa nagnontany azy aho, ino lianareo koa? Aha, tsy nofahanao raha teto koa hoahoky la. Zay zany nembena koa roa io. Fa natao sy gnainay koa hay niambigny rabinay tsy ho tapaky. Tsy misy savahao zao gny eto. Ary tsy misy opération ataon'izao gny eto mbo mbo haka feo amin'olo ankazoabo ao nareo mba atao hoe nisy nangalaky nanga nangoro ombin'olo baka ivelany ankoatsy gnanay eto. Opération Mara zany. Eh? Opération Mara. Opération Mara avao, voilà. Lafa ho nandeha namaky tragnon'ny député Mara sy ny fianakaviany. Nandalo aminao eto rozy lafa ho nandraoka anao omby io egny ho natao fourrière. Zay ny faharoe amizay. Azafady moa fa iaho moa matoa nareo manontany moa mapotipotisy raha. Iaho zany tamin'ny andro fahatalohan'io aho zany fa tsy eto aho fa ninday anaky lahiko zay marary maso ta Toliara agny. Agny aho zao vao miboaka aby karazan-draha toy io. Iaho zao no vao vetivety vao nitongavako bakagny satria ndreka mbo tsy ny tsy niafaka roa aza fa mbo miakatsy Fianarantsoa haika. Zay zany tsy ahezako famalia ny fagnontanianareo zay fa tsy haiko na nandalo mbeto tsy haiko na tsy nandalo mbeto. Iaho zany tsy eto amin'io. Ny tena marina zany. Alohan'io aho zany fa fa tena alohan'ny fa volany raiky alohan'ny raha ty aho zany fa agny aho amin'io. Ny fanontaniana tsotra zany Président. Anao zany ny tena marina hoe tsy nagnatrika an'io aho tamin'ny nanaovany famakiana ny Tsy nagnatrika an'io moa fa iaho ta Toliara agny ka fa io zay. Ka i président Ka fokontany. président fokontany titulaire. Le titulaire Tsy nagnatriky koa va nagnatriky fahaizanao azy? Ia koa raha tsy niatriky aloha fa i hitako mbo koa raha tatoy i moa tsy tatoy moa i taloha. Toliara agny tsy nagnatriky e. Tsy teo koa nagnatriky izy. Tsy teo. Toliara ry taminy satria antsika manday anjaina an-dapotaly any koa raha fa nanao tribonaly valiny iny amy raha iny tribonaly valiny iny amy mariage iny nandeha tany fa talohanay tamy fotoan'andro Ah mety tsy teo koa zany hita amizay. Zay hita. Voavaly. Ia zany solontena fokontany nanatrika an'io raha io. Solontena ny fokontany? Ia nanatrika an'io. Ah io tsy nisy zany io satria hay roa lahy moa samby tsy teo aby tamin'ny fotoana io ka. Le titulaire na iaho zany tsy teo tamin'ny andron'io. Samby tsy teo ahay zany. Monsieur le, ah, monsieur le président. Oh. Ah, naharitra be nga anao na- nitondra an'ilay zaza na narary. Ah. Naharitra be ve ianao? Naharitra be aho ka. Ah, firy volana teo eo? Iaho zany tsy haiko moa fa agny amin'ny carnet-ko agny zany. Tokotokony. Ka Ah, iaho mety amin'ny maha volana raiky sy tapany aho agny. Volana raiky sy tapany amin'ny zany maha aho. vice président fokontany anao, nandritry ny fotoana lavalava ve tsy nisy fitarainana halatra omby teto aminareo ka nandalo taminareo ka tary tamin'ny député Mara ny ny nahihina zay sa tsy nisy mihitsy fitarainana mety ho fahaverezana omby tato amin'ny fokontany misy anao? Le fahaverezana omby. Zany hoe zao zao hoe nisy ve talohan'iny avian'igny maramila hum hamaky ny tragnon'ny député Mara sy ireo rahalahiny sy hangalaky gn'agnombindreo nisy fitaraigna avy agnatin'ny fokontaninareo ato hoe olo very agnomby Aroa gn'aombinay. na hoe aroa gn'agnombinay hitanay aroa nisy ve zay talohan'io sa tsy nisy zay? Ka ny rava aminareo amin'ny fokontaninareo ty ato ny lian'ombiny. Izay ty any Antony any. Ho volagninay aminareo agnaran'olo reo. Tognono madama. Limanefo, Revita, Rekohoky, ao Antandro, ao Antandro, Ranotsara, Ankitohy, Soandro, ao Lalambaray, Lalambaniky, Revono amby, Gardien chef. Zay. Misy aminareo ato ve zay Mitrobo omby olo reo ka ny paiky vy aminareo eto hoe rava aminareo ao fokontaninareo ty ato. Ny tanàny ano député Mararoa moa eo fokontaninareo ty eto. Ka laha misy rava ato ny lian'ombin'olo tsy maintsy ho ny paiky vy aminareo eto hoe ombinay trobo aminareo eto ny liany. Olo tinognontogno reo ny paiky vy aminareo eto trobo eto ny liany. Rava taminareo ato. Io aloha tsy ahay tsy olo nisy kabarona omby napetrakinay teto tamin'izay ka hatramizao. Tsy misy zany fa mpagnaradia ro misy mandalo la mamata direct mamata fa tsy misy liana omby he mipetraky eto ka natao kabary. Ny rava eto? Ny natao kabary. Natao kabary moa zany lafa fa tsy amin'ny tegna moa zany fa tsy tsy maintsy natao Ka kabary. tsy nisy Tsy hoe nisy, tsy rava nisy zany zay. tamin'ombin'ny mara eo ao ny lian'ombinay. Tsy nisy raha zay. Olo Ah, trobo omby reto. zay aloha tsy tsy nisy hatramizay ka. Olo tinotogno reo. Aha, tsy misy. Tsy misy tao ambony rekohoko zay avao zany namata la io ro namata nagnatimo agny olo namata nagnatimo. Omby faritra Sakaraha io tsy haiko na firy ma sa ombiny io. Io maromaro fa miaraka amin'ny any valilahiny zay aby rafozany Olona aby. avy aiza le nanaradia reo olona alavitra aminareo aty le nanaradia namata reo? Ambondro Ambondro tanimbary zany misy Commune ananino, district ananino izy io? District an'Ankazoabo koa. Eka président. Misaotra misaotra président namaly resaky zay mazava izay fa. Hono aho monsieur le président, misy ve aomby ankoatra ny an'ny député Mara, misy aomby ve nalain'ny fanjakana avy tato amin'ny fokontaninareo ka nandeha fourrière sa tsisy? Io henoko zany aombin'ny député Mara. Eh, ankoatra ny an'ny député Mara, nisy ve aomby aombin'olo hafa nalain'ny fanjakana ka tsy mazavazava nentina amin'ny fourrière nindosiny ankazo aby sa tsy misy? Ah, io tsy henoko moa zay ka tsy haiko fa io teneniko io he ategna zany olo tsy tetiko de tsy tsy henotegna ndra gn'ankamaroan-draha maro. Famonoana ny omby amin'izao, laha tsy vita contrôle ny gendarme sy ny polisy dia tsy azo vonoina mihitsy. Dia magnaraka an'izay ny taratasy laha tsy vita ny fiby tsy mahazo mamono omby. Dia ohatranay mpivaro-kena no tena olana eto. Dia na ny fiambenana ny omby ataonay boucher dia tena problème be satria ny mampano malange tena tsy mifidy mihitsy. Talohaloha teo dia tena efa ao an-tragno aminay mihitsy ro idirany aza fa tsy mba hoe raha efa nivery omby teto zahay. Zahay mividy omby eo mitambatra zany zahay misy dimy lahy dia iny mitambatra mameno tsena ao anatin'ny herinandro. Samy mividy misy ndraika zany mividy raika dia ny sasany mba misy mividy mahazo anankiroa dia mitambatambatra iny dia feno ny tsena ao anatin'ny herinandro. Nidiran'ny zalahy tao tamin'ny alina tokony ho tamin'ny 10 alina. Koa any basy dia tsy zahay tsy afaka nagnaraka, tsy afaka nivoaka fa dia navela ho agny rehefa lasa. Samy tamin'ny firy no nanafihana nangalana an'ireo? Tamin'ny roa, tamin'ny 10 iny. Dia ny firy no lasa? Ny omby raika no nahazo ny taotra, ny omby tsy azo atokambana maharoa fa izay ho vonoina ihany no atao eo.